Miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana Météo amin'izao hariva izao. Idirantsika avy hatrany ny toetr'andro. Raha ny sary azontsika amin'ny zanabolana, ny azo ijerevana azy amin'ny ankapobeny aloha dia hikorontana tanteraka ny atmosferantsika ato anatin'ny 3 andro izany. Ny anton'izay dia ny fisian'ireto tangolondrano atsimo ato izay miteraka fihiban'ny tsindrin'ny atmosfera izany amin'ny faritra atsimo iny hatraty amin'ny ambany izay ka hatrany amin'ny ambony lohantsika any, izany hoe tena ny atmosfera iray manontolo izany mikorontana ary vinavinaina hiakatra hatraty amin'ny faritry ny Madagasikara aty izay any amin'ny 3 andro ho avy any. Etsy andaniny koa ny tanjaky ny varatraza ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Vokatr'izay, midina tanteraka ny maripana ambony indrindra ho an'ny anatin'ny 3 andro. Ao anatin'izay ihany koa, tsara marihana ny aty amin'ny ranomasina satria dia mafimafy ny onja aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty noho ny fisian'ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Raha hidirana amin'ny antsipiriany ny mety ho toetr'andro izany ho an'ny rahampitso maraina dia Saika tena anjombona tanteraka ny andro amin'ny faritra maro manerana ny Nosy izay ahitana orana moa izany ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Mety ho mafimafy izay aty amin'ny Vatovavy-Fitovinany sy aty Atsimo Atsinanana aty. Ny orana tandrifin-drahona kosa vinavinaina hitoetra amin'iny tendrony atsimon'ny Nosy iny aty amin'ny faritry ny Anosy sy Androy ary Atsimo Atsimo Andrefana ary koa ny morontsiraky ny Menabe sy Melaka. Mety hitana an'izay orana tandrivirahona vao maraina izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Diana sy Sofia aty. Any ambiny dia andrahona tanteraka ny andro izay ahorana erikerika na orana malefaka ny ilany atsinanan'ny atitany iray manontolo iny izany ho an'ny rahampitso maraina. Ny vina ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray mipetraka ny orana tandrivirahona rankotroka amin'iny ilany andrefan'ny nosy iray manontolo iny, izany hoe ny aty amin'ny faritry Melaky, aty amin'ny faritry Bongolava, ary Menabe aty amin'ny ilany andrefan'i Vakinankaratra sy ny faritanin'i Fianarantsoa teo aloha, hita hatrehatra any amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana. Ahitana an'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany sy aty Atsimo Atsinanana aty. Ny orana malefaka mety hiatoato ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny atitany iray manontolo izany izao dia ahitantsika orana malefaka ihany koa na hierikerika amin'ny ankapobeny izay tena hitatra hatrany amin'ny faritry ny Itasy any izany izay herika izay. Ny any amin'ny faritry ny Betsiboka sy aty amin'ny faritry ny Boeny aty mety ho taraikiraiky kely izany ny filatsaky ny orana ho an'ny rahampitso, izany hoe mety any amin'ny alina any izay endrika orana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny. Tendrony atsimo dia tsy ahitana an'izay orana izay satria dia andian-drahona fotsiny izany no hita aty amin'ny tapany atsimo aty ho an'ny rahampitso tolakandro. Ny maripana vao vinavina ho an'i Rapiso any amin'ny faritry Ranohiriny na eo akaikaikin'i Ihorombe eo, ao izany no tena ahitana ny mangasiaka indrindra ho an'i Rapiso, satria dia hatratra hatrany amin'ny 8 degré any izay ho an'i Rapiso. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 11 degré eo izany ny faritra avo aty amin'ny faritry ny Madagasikara. Ny morontsirak'i Madagasikara moa izany ahitana fidinana ihany koa ny maripana ambany indrindra aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy, toy izany ohatran'ny aty amin'ny Toliara sy any amin'ny faritry ny Morondava any. Ny maripana vao vinavina ambony indrindra kosa indray ahitana fidinana tanteraka satria dia hatrany amin'ny 15 degré any izany izao ny filatsakany ho an'i rahampitso. Izany hoe hahatratra 15 degré na maromaro kokoa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany raha teo amin'ny 20 degré izay tamin'ny andro omaly. Ny androany ary ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ihany koa dia ahitana fidinana satria hatratra hatrany amin'ny 24 degré ny maripana ambony indrindra. Ny aty amin'ny avaratra andrefana izany izao mbola ahitana hafanana satria dia ahitana hatrany amin'ny 30 degré celsius. Ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray ahitantsika orana tandrivindrahona any Nairobi, eto Arakotroka izay any Bangkok, fa hibaliaka tanteraka aloha ny masoandro any Johannesburg ary ahitantsika andian-drahona matevina Milan sy Paris. Ny haviana kosa amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara, ahitantsika ny tandrifin-drahona any Seychelles, fandimbin-drahona sy ny masoandro any Maurice ary hibaliaka tanteraka ny masoandro La Réunion fa hitakovan-drahona ny lanitry ny Comores ho an'i Rapiso. Izay no masaka azo naroso fa dia manasa anao hanaraka tsy tapaka ny fandaharana Météo. Veloma tompoko.